Akory salama aby. Fisaorana be dia be a ny tompon'andraikitra mahakasika ny toaka gasy Mahery Ambodivara, mahakasika ny toaka gasy a nanome alalana sy nangataka an'izao fahafahan'ny toaka gasy mahery Madagasikara zao. E faly be zany agnay tantsaha, indrindra fa agnay mpamokatra ny toaka gasy a Ambodivoara, nohon'ny hoe tsy fiandrona ny vokatra vokarina itony a amin'izao fotoana zao a. De faly be agnay a. De ndreto a misy arrosage a, tsy haiko firy bidon a, ho an'izay hamono tonga aty aminay a, efa be dia be amin'ny taonina, firy bombonina ao ambadika ao a ny toaka gasy a. De tonga eto indray agnay zao a hanao arrosage fotsiny a, dia reo tsy haiko firy bidon reo hatao arrosage ho an'izay tonga eto a. Dia misy olo toaka gasy gratuit zany tsika rehetra ho an'izay tonga eto voalohany a. De holaniana fotsiny ity zavatra ity a amin'ny arrosage, dia mandray commande manerana Madagasikara anay amin'izao fotoana zao a. Dia ho an'izay handefa commande aty aminay a, izay tena mpamokatra sy mpanao ny toaka gasy Ambodivoara, dia mandray commande zahay a ary manao livraison manerana Madagasikara. Ny fanomezana lalana ny toaka gasy manerana Madagasikara zao dia faly ilay tantsaha. Noho izany dia ireo ny arrosage a, efa maro be izy a, izay te hisotro a dia afaka tonga dia misotro gratuit androany, zany hoe maimaim-poana ho an'izay hisotro toaka gasy a amin'ny bidon be dia be ireo a. Ny ao ankoatran'izao indray dia efa hanomboka hamidy manerana an'i Madagasikara, dia mandray commande agnay a, zay a amin'ilay tena mahery izy ity a, tena amin'ilay mahery mihitsy, afaka arehitra, dia sady amin'ilay tena manao be mihitsy zao ny hanina an'eo zao dia tena manao be ity a, dia mirehatra be ihany koa, tia mitafohana. Ok, mazao ny firehatra an'ity a, ny alalana azy hoe vireha dia mirehatra ny Ambodivoara, dia arehetrantsika amin'izay izy zao a, testestika, ankoatran'ny hoe mangotraka izy a, io zao ny vakana anie, dia harehitrantsika indray izy a, dia jereo tsara ny firehatra an'ity. Zao izy zao ny firehatrany zao. Ao ny firehatrany zao. Ao tsy maty mihitsy io afo na ataonao akory. Ampiana kely. Zao izy zao. Manao be ny toaka a. Tena manao io. Tena manao be io. Zay ngamba dia mankasitraka.